Ankehitriny ry Ray nahary ny lanitra sy ny tany, Tompo Tomban'ny Mpanjaka mahefa ny zavatra rehetra, dia mitondra am-bavaka ho an'ny mirindra izay miomana ho amin'ny fanambadiana. Aoka hiditra an-tsehatra ianao amin'ny fikarakarana izany. Hanome ny ilainy ka tonga izany ho rehefa tonga ny fotoana hahatanterahana izany dia mba hirindra araka ny tokony ho izy tokoa. Eo ihany koa ny fiatrehana ny fiainana satria na dia voaorina ary ny tokantrano dia tsy maintsy miatrika ny zavatra ilaina koa ireo vina, ireo tetikasa izay kasaina. Dia aoka ianao hiditra an-tsehatra fa hanatanteraka izany ka hahatonga azy ireo hahazo izay ilaina, handroso sy hivelatra eo amin'ireo fikasana izay eritreretina, ka hahatonga azy ireo afaka hanome voninahitra anao ary hahatsapa fiadanana miaraka aminao. Tononina sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy mivavaka. Amen.